Efatra amin'ny ela no nangitahetany fitsidihan'ny Florajoelina ny poniny Mandritsara. Tanteraka izany tamin'ity fotoana ity. Mialohan'ny noana ny filoha sy ny resahan'ny vatana tamin'ny vahoaka teto dia nitokana ireo foto-drafitr'asa vita eto an-toerana izy. Natomboka tamin'ny birao vaovaon'ny commune Antsoa. Faly tokoa mahita ny karenao sy vatanao manontolo zao satria ela zay mba fananiry ny hitanao ary ty vanganao koa amizao na tonga soa ato anatin'ny bureau-nay eto amin'ny district Mandritsara indrindrandrindra moa amin'ny bureau-ny commune Rallantsao dia faly zay mangay anao amizao fotoan'izao indrindra to filoha. Tsy mbola ampy fitaovana ity bureau-ny commune ity ka noraisin'ny Florajoelina an-tanana ny fampitaovana azy ho fanampin'ireo kely efa misy. Misy teny amin'ny koretianina teny hoe zay zavatra rehetra ataonao dia atovy am-pitiavana. Zay zavatra zay no ahafahantsika manarina amin'ity firenena ity. Ka dia miarahaba anareo monsieur le maire ty vita soma tsara le birao. Rehefa mijery an'le birao tao dia ozy izy adjoint maire hoe mbola tsisy matériel ny ato président. Dia ozy izy zay zany ny tena anareo hoe alefasana matériel complet nareo community satria ato no fanerasera ny poniny eto amin'ny tarana ka mendrika sy intsy ny sirarina raha ohatra ka amena an'izay fitaovana sahaza nareo zay. Zaho moa nieritreritra hoe fa complet le fitaovana zay no namezana ordinateur satria fa misy ordinateur vaovao dia ampiana imprimante io sy scanner dia ho alefa aty zany ho anareo amin'izay mba tena hoe manara-penitra tokoa dia avy eo dia nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny forazaza fahobe teto amin'ny hôpitaly Philibert Tsiranana. Zaza 400 no firaina eto. Nanampy fitaovana ihany koa ny Florajoelina, fitaovana ampiasaina eo anivon'ny maternité anatsarana ny efa misy. Fotoana ny fanaovana forazaza moa zao dia zay no nahatonga anay aty miaraka amin'ny ministra tompon'andraikitra ministra ny fahasalamana mba anao an'izany hetsika zay napetraka anaovana ny forazaza fahobe izany. Ankoatran'izay moa araka ny tenen'ny madame ministra teo ihany koa dia misy ny fanamafisana ny fitaovana fanovana ny fitaovana ho vaovao ho apetraka ato amin'ny maternité ato amin'ny hôpitaly toy ny fandriana, ny table de chevet sy ny matelas, ny drap sy ny berceau an-jazakely. Zay zany no natao aty ka dia tonga izay tonga ijery moa sy anampy anareo zay zavatra tokony mbola ho atao koa fa dia mankahery indrindra ho anareo mpiara-miasa rehetra ato amin'ny hôpitaly. Nitsidika ny Andrinirina Sonia ihany koa izy ankizy voateraka nandritry ny fandalovan'ny Florajoelina teto Mandritsara. Ary farany dia nitokana ny oniversitény Mandritsara. Efa misy mpianatra 700 ny eto fa saingy ny fitaovana no mbola tsy tomombana. Tsy mbola misy herinaratra ihany koa noho ny alaviran'ny toerana mitondra vahaolana ny filoha. Rehefa manao kabary aho benimbeny dia miteny foana hoe izay miasa ihany no ampiny, izay mikiry ihany no tokony no ampiny. Ka eto dia tsy hainy tsy sotra anareo Sozabe sy Ray aman-dreny nanome an'ity tany ity anaovana an'izao centre universitaire zao satria mitsindry tokoa ny hoavin'ny tanora satria rehefa dia Mandritsara isika dia rehefa andeha hianatra ireo zanatsika dia voatery tsy maintsy mandeha lavitra makany Antananarivo, makany Mahajanga, makany Fianarantsoa. Fa zao ny fisian'izao zavatra natomboko zao dia afaka eto an-tanàna ihany no hianatra. Fanombohana ozy isy ny zavatra zava-dehibe fa ny mampitombo amin'ny efitra fianarana, mampitombo ny fitaovana. Io moa efa mitondra ordinateur zay ao mba ahafahan'ny tompon'andraikitra rehetra dia misy ordinateur roa ao zany ho an'ny tompon'andraikitra eto amin'ny fianarana ity. Eo ampandrasana ozy isy ny mahita ny atiny. Dia hitana ihany koa fa hoe ahoana no ampandehanana an'ireo ordinateur ireo satria ny courant mbola lavitra dia omena panneau solaire zany ianareo dia amizay mba afaka mahaleo tena amin'izany. Zahay Mandritsara Andriamatoa filoha mideranao mankasitrikanao
zay nagnano soa dia soavy, zay nagnano tsara dia tsarovy, zay nanaovana tsara nanaovana soa. Nisy politika ambanivohitra nazy contrôle tanambe ao zay kay amin'ny centre iza azonay tsy vitan'izay nataoko fanamorana fahazahoany karatany fotoanao zany tsy vitan'izay nahazo ty université ty zahay ary anao mitognazy eto zahay ravoravo e sy kaety matory fa liaka raha mahatsiara le ratofo. Izay ny tany Mantsara mbola ny Mantsara ihany dia nandrasan'ny vahoaka fantatra nahatongavany filoha tetezamita tany antoerana. Izay olana rehetra nampahafantarana ny filoha tetezamita tamin'ny fandalovany tao Mantsara dia vahaolana avy hatrany no natotry ny filoha tetezamita ohatra amin'izany ny anamboarana sy ampidirana rano fisotro madio anatsaratsarana kokoa ny ao Mantsara satria tokoa raha fito amby roapolo ny pompondrano nisy tao antoerana teo aloha dia ho ampiakarina zato izany araky ny ny filohan'ny tetezamita satria efa tany amin'ny taona 2020 sy arivo no nametrahana ny fatsin-drano ny fansina itarehana rano ho an'ny Mantsara andeha iarahana miora ary miaina sy feno mandray malala ny momba ny lahateny nataon'ny filoha tetezamita tany Mantsara. Ny aravona no nandraisan-drona tato amin'ny renivohitra androna ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Mandry tsara izay tanàna nipoirany filotsiranana. Tanàna nefa izay nahatsiaro adino nandritra ireo fitondrana ny fandimby satria tsy hita hoy ny sojabe ny mahendriky ny tanànan'ny filoha voalohan'ny Madagasikara azy izay. Efa nisy kosa hoy ity ray aman-dreny ity ny ezaka azo tsapain-tanana avy amin'ny fitondrana tetezamita raha tsy hitanisy afa-tsy ny université. Zay eto nahazo tombotsoa amin'ny tetezamita aty zany université tamin'ny endriny tetezamita nananovana azy. Tsy ny université ihany nefa ny foto-drafitrasa entina natsarana ity renivohitra tsy mety ity. Ivatsy ho ela ihany koa ny olana izay nampikaikaiky amin'ny mponina an-taonany maro izay. Za dia tongeto mifanarotava aminareo androany. Iainy ny taitaponareo, iainy ny fandrinareo satria marina fa ao anatin'ny tetezamita isika izao. Nefa na dia ao anatin'ny tetezamita aza dia maro ny taitaponareo ny tanterahana. Fantatray ary tsapanay satria ohatra amin'izany miresaka rano eto amin'ity tantarany Mantsara ity. Maro aminareo no mitaky miteny hoe mba ameo rano fisotro madio izahay satria tsara ho fantatsika ihany fa ny tuyau sy ny simbendrano natao teto amin'ny tanànany Mantsara ity dia tamin'ny taona 1970 no namboarina dia ankehitriny. Dia hoy izy izay hoe mila avozina tanteraka izany foto-drafitrasa izany. Tokony omena rano madio daholo ny mponina eto Mantsara ary natao anisan'ny lara-pameana izany. Ka raha toka misy 7 ireo borna fontaine na fatsakan-drano dia ampitomboantsika izany, ampitomboana 380 zany hoe ho feno 100 ny borna fontaine eto amin'ity tanàna ity. Zaho tsy mba tiako ny mampananteny fa izy izao hoe misiran'ilay artiste anankiray izay hoe assuré revaka miaraka amin'ny président tsy maintsy assuré. Ary zay zavatra tenen'ny président dia tsy maintsy assuré ka mataontsika miteny hoe ho asira borna fontaine eto dia ho vita afaka fotoana foy izany tompoko lazy tompoko vavy. Ambety tenin'ny filoha Andry Rajoelina ny fitsinjovany tanora toa azy. Fantatro, tsapako fa maro ny tanora tsy anasy. Eo ambony tetezantsika tsy afaka nanao zavatra betsaka
fa za kosa mampanantenanao hoe ampivo mba afaka anampiko anao tanora amin'ny Mantsara ary matoa tonga eto Androany dia masamilaza fa tsy manadino amin'ny Mantsara satria tiany Mantsara izao filo manoloana anao zao tompoko lasy tompoko vavy manoloana anao zao ry tanora amin'ny Mantsara. Fantatry ny olana sedran'ny tanora, fantatry ny olana sy ny aia misy ao am-potsika tsirairay avy fa zay indrindra tsy ny andrasako hoe rehefa tonga amin'ny fotoany fanaovana propagande dia ho avy aty tsy nety ny fisainako. Manana tetikasa matipaika, manana tetikasa anampian'ny tanora ary zay ny antongavanay aty Androany indrindra mikasika an'ireo universitaire satria maro aminareo ny mandrato fianarana dia tsy maintsy makany Mahajanga, tsy maintsy makany Antananarivo, tsy maintsy makany Fianarantsoa. Dia hoy izy izay hoe tsara amafisina, tsara ampiana bebe kokoa. Zay ny antony nanaovana ny centre universitaire eto a Mantsara. Anisan'ny nangatahany mponina tamin'ny filohan'ny tetezamita nandritra izao fandalovana izao ihany koa ny lalana. Rehako satria izaho mbola mare. Hitako satria hitako tokoa misy fijaliana mikasika ny lalana zay moa tenenin'ny Sojabe teo hoe aza atao manomboka ny Antsoa io izy fa tonga dia atomboya eto Mantsara. Rehako izaray aman-dreny. Fantatra ny koa ny fangatahanao hoe mba ataovy ato anatin'ny tetezamita. Zao ny zavatra ho ataontsika. Ivorontsika rehefa avy eo. Ho alaiky daholo ny fangatanareo rehetra. Mbola iverina eto Mantsara. Ary rehefa tonga eto dia hiteny hoe ito no atao, ito no vita, ito no tonga dia ho tanterahana. Satria izao tsisy fotoana ny intsolo ahy izao ny fanaovana fampanantenana fa fotoana ny asa, fotoana ny fanatanterahana zay zavatra lazainy. Zay ny mahatonga anao hoe hojerevantsika kaiky fa ny zavatra afaka teneniko antsika kosa ho anareo ray aman-dreny, ho anareo mponina eto, maro ny zavatra afaka atao, maro ny zavatra afaka ho tanterahana ka za rehefa manao dia manao. Fa ny valsady kosa ny fangatanana alefa ny fikambanan'ny renim-pianakaviana teto Mantsara nahazo milina fanjairana izy ireo. Ny lycée Victor Miadana ihany koa nahazo solosaina ary efa tonga ny kit préfabriqué ho an'ireo fokontany nangataka izany. Fifaliana no niarahan'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina tamin'ny mponiny Mantsara nanolotra omby 7 amin'ny mponina izy ka niarahany omana tamin'ny vahoaka izany.